Amkafalilatrano no itsidihana ny tokantranonao manatitra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy ary dia manasanao mpanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra amin'ny TV. Olona misa sivy namono ainy vokatra ny vananaretsina Covid-19 atao anatin'ny 420 ora farany 570 posy ireo tranga vaovao ary 200 ireo sitrana somatsara 209 ireo mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoan'izao ka ny 700 amin'ireo no maneho fahasarotana ary avy hatrany ny tatitry ny ministera ny fahasalamam-bahoaka mikasika ny fivoarana ny valanaretsina Covid-19 eto Madagasikara. Nalamanga 530 ny tranga vaovao, 510 ireo olona sitrana, 4 ny namono ainy. Diana 7 ireo sitrana, iray ny namono ainy. Vakinakaratra, iray ny namono ainy. Sava 4 ireo sitrana, Atsimo andrefana 2 ny sitrana, iray ny namono ainy. Vatovavafito vinany 2 ny tranga vaovao, ho an'ny faritra Menabe 5 ireo sitrana, iray ny namono ainy. Amorony Mani 4 ny sitrana, Bongolava 4 ny sitrana, iray ny namono ainy. Analanjorofo 13 ireo sitrana. Anosy 2 ny tranga vaovao, 4 ny sitrana. Iorombe 2 ny tranga vaovao, 4 ny sitrana. Itasy 4 ny tranga vaovao. Ho an'ny faritra Nalamanga manokana, distrika Nambodratrimo 30 ireo tranga vaovao. Antananarivo Atsimondrano 13 ireo tranga vaovao. Antananarivo Avaradrano 14 ireo tranga vaovao. Antananarivo Renivohitra 17 ireo tranga vaovao. Olona 209 no mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoan'izao ka ny 700 no anatin'ny forme grave. 570 ireo tranga vaovao, 210 ireo olona sitrana ary 7 ny namono ainy ho an'ny daty ny 20 aprily 2020. Ao anatin'ny ady amin'ny valanaretsina Covid-19 tanteraka isika amin'izao fotoana izao ary maro ireo fepetra izay noraisiny fitondram-panjakana hoentina miady amin'izany valanaretsina izany toy ny fanafarana vaksiny, ny fiboahana mandritry ny farany herinandro ho an'ny faritra Nalamanga mitondra ny heviny mikasika izay indrindra ny jeneraly Désiré Ramagavelo. Vola Ravoavy sy Mamy Rasamboly. Ilaina ny fampiasana ny vaksiny entina hiadina amin'ny fianaka ny valanaretsina Covid-19 hoy ny jeneraly Ramagavelo Désiré. Na dia izany aza tokony omekasina ihany koa amin'izao ady amin'ny valanaretsina izao ny rokandro sy ny hevitra avy amin'ny mpikaroka malagasy. Fandiniako azy fotsiny zao hoe ny olona tsy terena tonga ny vaksiny tianao vaksiny manao vaksiny ny olona efa zao ny le izy tsika indraindray ohatrany tsy mino matetika moa ny dokotera ny tena tsy dia mampirisika loatra n'le tambavy fa le evoka ange tena lazaiko anareo fa tena hitanao ny vokany le mievoka le fampiasana an'ireo karazana ataontsika hoe rokandro malagasy zany tena taizana tanatin'ny rokandro ka dia tsy matahotra ny teny izany fony zay mbola zaza dia tena zany no anisany tena hoe nitaizana nanabiazana anay rokandro ato mbola ela velotra zao dia satria nisy an'izany tany fahazazana teo amin'ny fahatany raha le izy le resaka vaksiny io fahitako azy dia zao azonareo efa amina million nge ny isa miliara isan'ny vaksiny efa omany everinareo fa ho avelan'ny olona mpanao vaksiny andeha ho azo maty atoka fotsiny amin'izany izy tsy maintsy mitady fomba reza zay ampiasana azy izy tsy maintsy azay mazava tsara fa raha fa hoe ny OMS ny teny hoe tokony matao vaksiny daholo ny olona satria fa ny vaksiny efa amina miliara natao dia arak'izay fomba fa fanerena ankolaka tsy maintsy anaovanao an'le izy za aloha dia milaza hoe za tsy milaza hoe ny vaksiny tsy tsara ny fanafody isan-karazany tsy tsara ilaina daholo indraindray fa za kosa dia milaza fa ny tambavy tompoko tsy latsa-danja noho izany dia mialatsiny amin'ny teny an'izany tsy latsa-danja noho izany marina ny dokotera dia matahotra mihitsy le hoe mety makarary ny vo io satria tsy fantatra loatra ny fetrany ampiasana azy sy naman'izay mety manaiky an'izany fa dia zao matoa amin'ny teny izany za dia nitaizana tamin'ny rokandro zay le izy. Mikasika ny fiboahana isaka ny farany herinandro nilaza ny jeneraly Ramagavelo Désiré fa tsy tokony hijanona mpanasa azy ireo tsy manara-dalàna ny mpitondra fa hijery ny olana ara-tsosialy hiaina ny mponina ary hitondra vahaolana. Le izy raha ny tena marina dia ny hoe fisorohana mieloha zany hoe tokony efa ny fiomanana hoe fantatsika tsara fa rehefa tonga ny atsika na ny rinona
dia mety sanatra indrany irongatra indray kinina tokoa moa fa tsy mirongatra ka tsika ve eto Madagasikara tena efa niomana an'izany hoe mety irongatra io indrindra hoe fa mahazo vaovao any velany hoe misy an'ity karazana covid vaovao reto indray zay tena enjana de enjana zareto manjoa any Inde ohatra ka le fiomanana angamba ny atsika ny tsy ampy zay mifandinihako azy ohatra ny avy hatrany tsika de efa falifaly fotsiny efa kekely ny maty eto amintsika sy ny sisa de ohatran'izay mifandinihako azy hoe inona ny tokony soroana de am'izao fotoana zao zany de hoe tena misy hoe inona ny fanapahan-kevitra raisy ny fitondram-panjakana ampiomanana ny olona amin'ny oety hoe vomaika mety sanatriny-drany vao maika hitombo ty aretin'ity inona daholo zany ny fepetra tokony ho raisiny io nge tsy maintsy misy fepetra raisiny ary tsika am'le fahasaranana tsy namany tsy ny fampidirana olo hoe anjato ny nampidirina ny samborona indray fa tsy nanao kasibosy tsy ny raharaha-ny fihiboany tsy ny sisa fa inona ny zavatra mbola hoe tokony atao fa maninona le olona notrany hoe tsy manara-dalàna any ake zany tena patao fa maninona izy ny tsy manara-dalàna de efa hitanao am'izay le hoe mahatonga azy tsy manara-dalàna de noho ny antony zao noho ny tsy fisina noho ny fitadiavana de aiza zany ny tokony hisy vahaolana ahoana ny tokony anampiana an'izay olo reo am'izay lan'izay fa raha tsy zany de hitoy foanako zay nge mampitondra ampitondra tsy hoe zany iny tsy hoe fanomezantsiny fa mba fandinihana ihany ko hoe tsy tsika ihany hoe mitery hoe aloha misoroka tozay mitsapo ka inona ary le fisoroana efandraisina atao inona le fanapahan-kevitra mba hisoroana an'le izy satria zay le olona matrotsy manara-dalàna de tena milazany hoe rehefa samofaty any de alohanay aloha mba mihoman-kanina alohanay aloha mba misy raisina kely ho pelatanana efa samofaty any de any le safidiny mipetraka de lasa ohatrany hoe tsy manara-dalàna homenatsiny ary ve izy am'izay zay foana fitenin'ny olona manko hoe aloha maty-rapitro zay matendroany nalamafy ihany koa ny jeneraly Ramakavelo Désiré fa ilaina ny isiany fanapahan-kevitra matotra sy mirindra ao anatin'izao fotoan-tsarotra amin'ny ady amin'ny valan'aretsina covid-19 izao. Ankoatra ny lafiny politika dia nitondra ny heviny mikasika ny fitantanana ny ady amin'ny valan'aretsina covid-19 ihany koa Alain Andriamseza izay filoha lefitry ny RMDM nasiany resaka manokana moa ny mahakasika n'ilay fiaramanidina nitondra-pandeha ny gadona tetsy amin'ny seranam-piaramanidina ny Ivato omaly maraina vola ravavy sy Mamy Rasamoely. Ny tsy fisian'ny mpanohitra ao anatin'ny parlementaroa dia taratry ny tsy fisian'ny demokrasia eto Madagasikara hoy Alain Andriamseza nalamafy ny tokony ampiarana ny lalàna mifehy mpanohitra efa nolanina tamin'ny taona 2024 ity mpanao politika ity. Nay efa mazava ny lehibe ny mpanohitra zany avoainy ny lalàna efa misy teo ampiaro ny olana teo nge de anao lalàna vaovao ndray de rapitso ndray de anao lalàna vaovao ndray de raha fakapitso arakarak' zay tonga eo zany de hovainao foana ny lalàna tsy zay ny zavatra de davina fa efa misy lalàna lany teo efa ny fanarahana avany akaiky ny feuille de route ny raisina iny ihany ny tokony ampiarana aloha ny fahafantarana izy de zao anatin'iny no ampiaritsika zay ny zava-misy rehefa tsy zay no ataonao de tsy ao zay mpanohitra ka ahoana moa ny anaovana any firenena ny velany hoe misy eto amintsika ny demokrasia nefa lalàna mipetraka ary tsy ampiarinao zay ny zava-misy ka noho zany iverinay fa fandikana lalàna dolo zany fanotokodonany saim-bahoaka fanotokodonana nay mpanohitra tso afaka hiteny mazava ao anatin'ny antenimera ao anatin'ny antemeran-doolona efa misy toerana hony mazava ho azy ngefa any antemeran-doolona hotondrona zany le olona ho décret no anondro azy tsy misy olana any mifanery amin'ny fidin'ny mpanohitra ny tsekeny tokony fantatry ny vahoaka tsara zany zay manao hoe lalàna misy ampiarina de avoay ny décret d'application aveotsika any anatiny any ny fampiresaka tokony tsisy ny fanaovana amin'izana tsindrinila ary fiangarana amin'ny fampiarana lalàna eto amin'ny firenena hoy ny filoha lefitry ny RMDM Alain Andriamseza manoloana ny fisian'ny fiaramanidina ny zotra Air France tonga teto Madagasikara omaly. Tsy azo akena ny fihetsiky ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana zao satria afa ny zavatra ataon'ny tanany anakavia afa ny zavatra ataony amin'ny tanana akavana efa navoaka ny lalàna mazava ho azy milaza fa tsy azo ampidirina tsony ny fiaramanidina avy any ivelany tsy mitondra olona miditra
zay ny fanarahana namena ny lalàna ho an'ny malagasy ray manontolo confinement sabotsylady confinement total ny zava-misy amin'ny fotoa amin'izao fotoana zao tsy zany ny zavatra mitranga ny saram-babe bahoaka de terenao tsy hetsika sady mona ny marenina no jama fa ny vahiny kosa de mahazo tonga satria hoe efa ny fanarahana io tamin'izao na tamin'izao misy olona koa le ny fanaraka fa anao mariazy ny sabotsy teo fa najanony zay ny zava-misy ka nio zany tsy azo ekeny ambonin'izany rehefa mijery ianao amin'izao fotoana zao de mampalahelo koa fa aiza moa no natao reo olona ireo aty ampivoatanana n'Antananarivo ao amin'ny hôtely Ibis de mahagaga zany famena ny vazako io zany ny tombontsoa ho azo amin'ny fanaovana azy ampahame anao fa tsy ny zaraina ho an'ny hôtely malagasy zany rehetra zany de mampiseho fa misy volan'ny tongilany eto amin'ny firenena amin'izao fotoana zao misy tsinjofa kely zany ny zava-misy kano zany de izay eo amin'ny RMDM ary indrindrindrindra amin'ny fanomerana ray manontolo de tsy manaiky an'izao zavatra mitany zao raha tsivina dia efa nanapaka ny filan-kevitry ny minisitra farany teo fa tsisy intsony ny fampidirana mpandeha avy any ivelany. Niteraka resabe tokoa ny fandogoavany ilay sidiny Air France omaly izay nitondra mpandeha misy 720 tsy vitsy ireo nanometsiny malohany izao tranga izao sy taoriany ny fanapa-kevitry ny filan-kevitry ny minisitra ny anidiny sistany malagasy iarovana ny vahoaka amin'ny fianaky ny valana retsy na Covid-19 nitondra fanazavana mikesika nyity sidina ity ny ministra ny fizahantany ny fitanterana sy ny famantarana ny mety toetry ny andro Joël Randriamandrato. Ny zotrany ainga avy any Paris arangadina omaly maraina teny Ivato izay efa nahazo lalana ny alohany fanapa-kevitra noraisina momba ny fanidinan'ny sestany no sidina farany nitondra mpandeha hiditra eto Madagasikara ao anatin'izao ameany izao araka nambarany ny ministra ny fizahantany ny fitanterana sy ny famantarana ny toetrandro Joël Randriamandrato voalazany fa efa navita test PCR tany amin'ny firenena angany ary négatif voapirofo fa tsy voan'ny aretina Covid-19 ireo teratany malagasy résidents sy diplomates nandeha tao anatin'ilay sidina Air France mbola natao test PCR ihany koa izy ireo teo am-patongavana ary mihiboka avy hatrany amina hôtely roa lehibe amin'ny fanakaiky eto Antananarivo. Lamina manokana no napetraka mba hanenana arak'izay tratra ny fifandraisan'izy ireo amin'ireo mpiasan'ny hôtely, service de chambre, isolement chambre ho ihany ny ministra. Entitra ihany koa ny fanaramaso ataon'ny mpitandro filaminana amin'ireo hôtely nametrahan'ireo mpandeha izay tsy azo tsidiana. Miresaka n'izay fifamoivozana izay hatrany isika fa makasika ny fifamoivozana an-tanety kosa indray nahitana fitombony ny isan'ireo fiara lasa manao asa ny fitanterana entana noho ny fampiantona ny zotra nasionaly sy regionaly mpitatitra olona nitarika fikorotanana sy tsy fanajana ny ame anara-pahasalamana nefa izany satria dia misy amin'ireo mpitatitra entana ireo no mbola mitatitra olona antsokosoko misy arak'izany ny rindran-damina napetraka entina andaminana sy andrindran'izany araka ny nambara ny teo anivo ny antokondrara misahana ny fitanterana atanety na ny ATT niaraka tamin'ireo mpitatitra androany. Jimimara Daniel sy Tsiry Rakotoarsan. Nilaza ireo marary amin'izy ireo mpitatitra amin'ny zotra regionaly sy zotra nasionaly androany nandritra ny fionana niaraka tamin'ny tompona andraikitry ny fitaterana antanety izay notaria ny antokondrara misahana ny fitaterana antanety na ny ATT. Tao anatin'izany no nilazan'ireo mpitatitra fa tokony jerena manokana izy ireo satria ny fitaterana no sehatra voakasika voalohany amin'ny fanatanterahana ny ame anara-pahasalamana hatramin'ny sin'ny Covid-19 ny taona lasa ary ny mpitatitra olona no natsahatra voalohany tamin'izany. Tsy misy anefa izy ireo ny fijerena azy ireo. Hatram'izao zay tsy mbola ahitana vahaolana foana ary zahay tompoko dia manaiky ny fandaminana avy any amin'ny tompona andraikitra. Tsy misy olana mihitsy zany satria mi-comprendre koa zahay hoe ity valana retina ity tsy mora ary hitatsika maso fa maro ny olona nalavina. Manaiky fandaminana zahay tompoko fa mba mangataka fotsiny zay hoe mba hajirevo re fiangaviana an-tanandroa ny mpitondra olona mba miangavy fa tena maso anay le izy. Taorin'ny fanakatonana ny zotra regionaly sy zotra nasionaly mpitatitra olona dia ny maro ireo fiara mitatitra entana betsaka ihany koa ireo fiara mpitatitra olona no nivadika ho mpitatitra izany entana izany. Manoloana izany anefa lasa nikorotana ny asa ary misy mihitsy aza ireo mbola mini mitondra olona ao anatin'izay fitaterana entana izay. Nanana ny sosikevitra ihany koa ireo mpitatitra sasany.
mitaraina le mpitatitra tompon'le fitateranentana zany hoe rehefa mpitondra entana teo aloha ny fourgon mako a misy karazany roa voalohany a misy nefa mpitatitra ny ohatra am'izay resaka entana io na camion zany a na eo koa ny sprinter fourgon efa hatramin'izay fa amin'izao fijanona ny asa fitaterana olony zao dia lasa be dehibe zany le manao transformation zay mamadika azy mpitondra entana ny tiana tongavana dia tsotra angamba hoe raha amitry marokana satria sady hitondra sosikevitra mba tsy aelan'ny fivoriana rehefa voaja ve ny lalàna rehetra mahakasika amin'ny fitondrana an'io entana io na mpitondra olona izy teo aloha dia tsy hitako izay ampimenimenina an'ireo mpitondra entana hatramin'izay satria voaja araky ny teniny DG teo hoe tokony hanaraka amin'ny fepetra rehetra izy zany dia tokony tsy hanana olana eo amin'le fifaninanana zay ny voalohany dia ny faharoa mahakasika an'le olona tompona entana ny tena mako mpitatitra olona raha amitry manokana zany tsy hoe sady mampiditra amin'ny mamoaka dia tsy mety amiko hevitra moa no entiny eto ary hitantsika rehetra satria misy ampahany amintsika ireo mpitatitra olontsika fa noho ny zavamisy hoy a satria ny vava tsy maintsy mihinana ny volambazandra ndray tsy maintsy aloha dia voatery manao an'izay transformation zay ny tsy fantatritsika nefa isika raha mbola mieritreritra ny hitondra olona ray soroa dia hitatra ty fioboany ty tsy ho vita ao anatin'ny ray volana io tsy ho vita ao anatin'ny roa volana io na telo volana satria mbola misy faritra zany afaka miasa mpitatitra olona raha tsy teny fotsiny aho hoe faritra vakina karatra tonga eo ambaty lampy ny olona eo ambaty lampy a misy fourgon mitondra olona makaty Antananarivo ka ninay zany ny sosikevitra dia hoe aizasiana olony zany ao anatin'ny fourgon io tsy anakana ny fitaterana entana ny eo anivon'ny Antokondra misahana ny fitaterana an-tanety na ny ATT 5 kosa ametraka rindran-damina entina natanterahana ny asa ao anatin'ny fanaraha-maso sady ihany koa ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana manomboka ny zoma izao dia ampidirina ao amin'ny tobi-piantsonana Makian-Dotapenaka avokoa ireo fiara mpitatitra entana ao anatin'ny RN1, RN2, RN5, RN44, RN4 ary RN6 satria reo mpitatitra olona mivadika nanao mpitatitra entana daholo zay zavatra zay a dia lasa mitsitokotoko zay toerana malalaka zany a zay tsy nazahoana lalana akory a dia nisy an'ireo fourgon reo niteraka loto aloha voalohany na loto reo toeranareo azonareo jerevana zany ny faharoa niteraka tsy fanaran-dalàna izy ny lalàna rehetra zay mifeny fitaterana entana zany a tsy voatsa ohatra fotsiny hoe miala le fiara esorony fotsiny seza mbola eny ny fitaratra mbola eny ny porte-bagazy tonga dia mitaona entana izy tsy mety zany moa nanamora ny fandehanan'ny olona indray le izy ny fanohitra amin'ilay fepetra zay rasin'ny fanjakana hoe olona telo ihany no mandeha reo olona telo reo tokony hoe chauffeur tompon'entana dia chauffeur ny zavamisy anefa tsy zay a fa lasa chauffeur izy ray ihany a dia misy olona manararoatra mandeha tao zay le fandekan-dalàna zay niteraka koa izy a tsy fanarahana reo fepetra maro ara-pahasalamana indrindra fa reo le fepetra raisin'ny fanjakana foy be ohatra fotsiny hoe tsy mahazo mivorivorona ohatra ny olona 50 jerevinareo eo fa olona manjatony zany tsy maintsy andaminana an'le izy mba hanarahana zany fepetra rehetrarehetra zany mba ao anatin'ny fahadiovana ao anatin'ny fanarahan-dalàna ary ao anatin'ny fanarahana ireo fepetra petraky ny fanjakana fitsinjovana ihany koa ireto le mpitatitra olona tsy ny asa rety dia ny mpitatitra entana rehetrarehetra amin'ny RN1 zany a RN2 RN4 RN6 ny RN44 sy ny RN5 kanefa université dia ho ampidirina ato amin'ity gare routière ty
raha nambaran'ny tompona ndraikitry ny ATT dia olona 3 ihany no ao anatin'ny fiara mitondra entana izay ahitana ny mpamily mpanampy ary ny tompon'entana iray. Tokony esorina ihany koa ny seza orian'ny mpamily ho an'ny mpitatitra entana. Iamafy araka izany ny fanaraha-maso ny fisavana hiadina amin'ny fiparitana ny valanaretina COVID-19. Malona ny olana izay manjady amin'ireo mpitatitra amin'ny zotra regionaly sy nasionaly manerana ny nosy dia mangataka fionana mivantana amin'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina izy ireo hitondran'izy ireo ny marary azy ary ihany koa hanomezan'izy ireo sosikevitra sy vahaolana amin'izao toedrana izao. Fikambanam-ben'ny mpitatitra zotra nasionaly sy regionaly manerana nosy. Manoloana ny toetra raha misy mahakasika ny valanaretina COVID-19. Taorian'ny fanehoan-kevitra izay efa nataon'ny mpitatitra ato amin'ny zotra nasionaly sy zotra regionaly dia nanapa-kevitra izahay fikambanam-ben'ny mpitatitra manerana nosy hangataka fionana ny vantana na antserasera amin'Andriamatoa Filohan'ny Repoblika Andry Nirina Rajoelina ahafahanay milaza ny tena zava-misy marina enan'ny mpitatitra ary androso ny vahaolana avy aminay. Ny taratasy fangatahana fionana dia efa natao araka ny accusé de réception izay hitanareo eto. Sotra tompoko. Ina tena antony angatahanareo hoe mihitsy no ionana. Tsy afaka hiteny betsaka momba an'izay fa efa io voateny ilay izy hoe ilaza ny tena zava-misy marina izay dia androso ny vahaolana avy aty amin'ny mpitatitra ataon'ny zotra nasionaly sy regionaly manerana ny Madagasikara. Tsy indriky manokana manerana ny Madagasikara ilay izy fa tsy hoe ny eto Antananarivo ihany akory. Sotra tompoko. Pour vos travaux à risque, éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adaptée aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Izay no mahakasika an'iny fa anisany loha laharana amin'ny fandraisana tanan'ireo marary ny COVID-19 ireo mpitsabo ka rariny loatra raha toa ka omena fitaovana ampy izy ireo hiarovan-tena. Misy ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana hijery manokana azy ireo tafiditra ao anatin'izany indrindra ity fanolorana fitaovana sy fanafody ho an'ireo mpiasan'ny fahasalamana any Ambatondrazaka ity. Tadibavao Daniel Janizia. Manoloana ny fifampikasoan'ireo mpiasan'ny fahasalamana amin'ireo olona tsaboana ny COVID-19 dia anisany nahazo fitaovana sy fanafody maro be izay edina amin'ny coronavirus ireto mpiasan'ny fahasalamana Ambatondrazaka ireto izay avy amin'ny fitondram-panjakana. Nisy tena fahasalamana izy ireto izay nampanarovana tany amin'ny UCP izay nandraikitra ny fitsinjarana an'ilay entana. Dia ireto entana tonga ireto azo lazaina karazany 4 lehibe. Fitaovana tsirasera box hoe fity ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana eto amin'ny anivon'ny DRS dia azo atao an'ity dolidoly ny STSP rehetrarehetra atao anivon'ny région an'Ohatra Mangoro zany. Misy andihany anankitelo. Ny anankiray voalohany ato dia CVO plus io izay nomena isaorana manokana ny ministère fahasalamana moa nanome andena ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana izay metsihatra miady amin'ny Covid. Dia ny fitaovana manaraka reto tensiomètre sy glucomètre natao indray reny fitaovana hitilinan-dreny olona mareo finanivon'ny fiarahamonina reny. Tonga nanolotra ireto fitaovana sy fanafody ireto moa ny gouvernoura ny faritra Loatra Mangoro. Nafianina tsony ny fianaky ny coronavirus na ny Covid aty amin'ny faritra Loatra Mangoro ary araka hitatsika dia miakatra isan'andro ny tahan'olona vo ary noho izany dia mafy araka izany koa ny fiarovan-tenantsika sy ny fihetsika ataontsika manoloana ny zava-misy. Ny ministère fahasalamana no nandefa sy manome tanana anay asiantsika aty amin'ny faritra Loatra Mangoro ireto fitaovana sy fanafody ireto. Fantatra fa ireo distrika 5 ato anatin'ny faritra dia anisan'ny nozaraina izao fitaovana sy fanafody izao avokoa ary ity farany izao ny tanterana ny alatsinainy 20 aprily teo izao.
omaly fa eny amby roapolo ny volana aprily raika amby roapolo sy roa arivo kosa no nigado natao antsoy reny vohitry ny faritry Sofia ireo fiara mitondra fitaovana avy amin'ny fitondram-panjakana entina miatrika ny valanaretina Covid-19 sy ahitana fandriana kidoro sy farafara misy 5.0 bouteille d'oxygène misy 10.20 fanafody sy fitaovana ampy ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana. Ny tsena sy nandray izany ary nakasitraka ny fitondram-panjakana tamin'ny anaran'ny vahoaka atao amin'ny faritry Sofia ny jeneraly Lilson René de Roland ampy hiatrehana ny valanaretina Covid-19 indrindra mba tsy tombony ny taham-pahafatesana eny amin'ny hopitaly ireo fitaovana ireo raha nanambarany tompon'andraikitra ao an-toerana. Fa zava-dehibe ny fanajana sy fampiarana ireo hetsika sakana amin'izao ady amin'ny valanaretina Covid-19 izao hoy ny Dr Andriamanalina Natsiory tsy vitsy ireo mitondra ny otrika aretina ahitana na tsy ahitana ihany koa soritra aretina ka tokony hamafisina hatrany ny fitandremana ho ihany ity mpitsabo ity. Vola Ravavy sy Amamy Rasamily. Betsaka noho ny mitsabo tenany amin'ny toeram-pitsaboana ny marary ny Covid-19 any anatin'ny fiarahamonina raha nanambarany Dr Andriamanalina Natsiory. Koa ilaina ny fampitomboana ny fiarovan-tena ho an'ny tsirairay hoy tsy manam-pahaizana momba ny fahasalamam-bahoaka ity ary mampirisika izy ny tokony hitandrona ny fihetsika sakana. Ny voalohany amin'ny ady zay hatramin'izay fanahitantsika azy dia ilay atao hoe fihetsika sakana rehetrarehetra dia ny geste barrière, ny fanaovana ny arovava orona, ny fanaovana ny fanasana tanana isaky ny zay mahatsiaro kavy nandray zavatra na nakasika zavatra ary ny tsy fampiakarana ny tanana sy ny atao hoe zavatra rehetrarehetra mety voakasika ma eo amin'ny faritry ny tava zany zay ny zavatra anisan'ny fiarovana lehibe zay tsy maintsy eritreretina tokony atao anatin'ny saina foana rehefa hiady amin'ity valanaretina ity. Dia eo koa moa zany ireo fampiasana nireny fitaovana na atao hoe gel na ny savony amin'ny fidiovana sy ny fanadiovana rehetrarehetra zany na ny ao an-trano satria ny olana matetika atsika eo anivon'ny fiarahamonina dia manao indraindray mora manadina rehefa ao an-trano dia za ve dia maninona moa zao zay menakavy ihany eto dia maninona moa fa tsy maninona ao anatin'ny fotoana fohy mety afahanao mandray an'ilay zavatra ka tsy hita maso zay ny antony hoe na dia ao an-trano azy na dia misy fotoana ray mbola mahatsiaro ianao dia manaova foana an'ilay arovava orona fa iny zavatra atao hoe fotoana kely iny mety sy rambina mety atongavan'ilay sotraretina ka tsara ihany manamafy an'izay ary amafisina foana ao amin'izany fotoana ny ririnina zao. Ankoatr'izay nambarany Dr Andriamanalina Natsiory ihany koa fa ilaina fanarahana sakafo ara-pahasalamana anisan'izany sy ny fihinanana betsaka voankazo sy legioma isan-karazany eo ihany koa ny fanaovana fanatanjahantena maivana isan'andro. Tokony ho tafiditra ao anatin'ny fomba fiainana andavanandro mihitsy ny fidiovana sy ny fanadiovana mba hisorohana sy hiadiana amin'ny valanaretina samihafa hoy kosa Andriamandresy Tojosoa izay mpisehatra eo amin'ny fanadiovana na isam-batan'olona zany na ny ao an-tokantrano na ihany koa ny any anivon'ny orinasa isan-tsokajiny eny dia tokony hitondra ny anjara biriky amin'izay fanadiovana izay ny tsirairay. Tokony homendanja indrindra amin'izao vanim-potoana izy sy ny valanaretina Covid-19 izao ny fanadiovana hoy Andriamandresy Tojosoa. Nambarany ity mpisehatra amin'ny fanadiovana ity fa ny any an-tokantrano na ny orinasa dia tokony hanamafy ny fanadiovana avokoa entina hisorohana ny fiparitahan'ny valanaretina. Ho an'ny orinasa manokana dia tokony eo amin'ny indroa isan-kerinandro no hisina fanadiovana sy famindrana fanafody miady amin'ny otrika aretina samihafa. Tokony ho tsapan'ny olona amin'ny fotoana toy izao na tsy amin'ny fotoana toy izao fa ilaina foana no manao ny fanadiovana miady amin'ny fahalotona zany. Misy ireo orinasa maro isan-karazany afaka manao an'izany kanefa eo ilay tsy fahampiana ve no hitenenana sa no ilay fikarakarana hoe vitan'ny agent de maintenance ao amin'ilay orinasa ilay izy dia tsy raharahiana ilay fisiny izay zavatra izay eny amin'ilay orinasa ivelany. Ny isam-batan'olona ihany koa Andriamandresy Tojosoa dia tokony hanamafy ny fanadiovana mba tsy ho tratra ny valanaretina. Tsy andrasana ny rakotina rabe dia ny fahadiovana izany hoe tokony sasa isaky mivoaka sy mitsana isaky misy zavatra atao
amin'ny ranosavony a sy ny manamaina ninjatsy fa tsy avela homando eo koa le tanana na ny tena. Rehefa miditra mitsano ianao ny hariva dia mila manao douche complet mihitsy amin'ny rano sy ny savony. Dia ohatr'izay zany a eo moa misy ireo fikarohana nataon'ny malagasy a sy ny produit izay avy any ivelany a azotsika ampiasaina ahositra na ampiasaina amin'ireo fandroana ireo. Azo atao tsara zany zavatra zany fa ny antony a dia tsy miely ary tsy miatsaika any aminao koa le ino le aretina amin'izay fotoana izay. Nosoritany Andriamandresy Totosoa fa tokony hisy ny famindrana ranom-panafody ny trano nisy marary mba hisoroana ny fianaky ny valanaretina ary arovana ny rehetra miaina ao anatin'izany. Na dia hoaza ny tsy fafahana mamory olona dia miezaka hatrany ny tanora aktif ny Madagasikara manentana ny olona amin'ny ady amin'ny coronavirus amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera. Mitondra fanazavana mikasika izay indrindra ary Ramatoa Razafimanjimby ny Aina Etel filohan'ny tama. Manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena sy fanerana izao tontolo izao tokoa dia mahatsiaro manala didy sy andraikitra ny fikambanana tanora aktif amin'ny Madagasikara na ny tama manoloana izany aretina maneran-tany izany tsy inona moa fa ny Covid-19. Marina tokoa na dia nitety faritra izahay fa noho ity aretina ity dia najanona tanteraka aloha izay ho fiarovana voalohany indrindra ireo mpikambana ato anatin'ny fikambanana fa eo ihany koa fiarovana ireo mifaneraserana rehetra amin'ireo toerana andehanana. Manarak'izay moa ny asa tsy mijanona fa mitofoana ary isaorana manokana ny fisian'ny tambajotra serasera réseaux sociaux moa zany ny eto Madagasikara dia mbola ny Facebook ny tena mandehibe. Ao anatin'izay indrindra dia manao fanaitanana hatrany izahay eny amin'ny Facebook namorona jery izay hoe andao icom satria tanora ny tezaina ao anatin'ny fikambanana dia tsy maintsy mifandraika amin'izay ihany koa ny tondrana ny lohatenin'ilay fandaharana kely izay ataonay eny amin'ny tambazotra serasera misy ao amin'ny Facebook, misy amin'ny Instagram, misy ihany koa amin'ny TikTok. Elona dia mbola vitsy ary manaraka aminay amin'ireo fa ny amin'ny Facebook kosa no efa maro mpanaraka anay. Ny tena resahanay ao anatin'ny icom moa dia mifandraika indrindrandrindra amin'izao valanaretina Covid-19 izao dia fanentanana sy fampianarana n'ireo olona rehetra izay manaraka anay elona tsy manaraka anay koa arany dia tombony lehibe ho anareo izany. Ny nanomboanay lohahevitra teo izao dia ny fanajana ny fametrahana hatrany ny aro-vava-orona sy ny elanelana ray metatra. Mitohy hatrany isan-kerinandro moa dia misy lohahevitra vaovao ataonay ao anatin'izy io hoe ndao icom io. Nidina tany Sambava omaly sy any ministry ny filaminam-bahoaka sy ny sekretera-panjakana amididiny Gendarmerie-pirenena nandravona ilay disadisa izay nitranga tao Amboangibe. Ro avy hatrany ny vaovao tapatapaty. Nidina tany Sambava omaly ny ministry ny filaminam-bahoaka sy ny sekretera-panjakana amididiny Gendarmerie-pirenena nandravona ilay disadisa tany Amboangibe. Rahatsevina dia nisy dokotera iray novonoan'olona tao Amboangibe ny 20 aprily lasa teo ka efa voasambotra ny rota amin'ireo navandoza. Nitoy ny fampitorana ka nisy olona iray hafa ina ho anisan'ny navandoza nosamborina tao Amboangibe ny 20 aprily. Fantatr'ireo mponina tao an-toerana izany toe-javatra izany fa tonga teo alohan'ny brigady izy ireo nikasa amoaka ity farany novonoina fa tsy atolotra ny fitsarana. Manao izany dia nanao tifitantitra ireo zandary mba hanaparitany ireo mpioma asangy ny rosiany ireto farany azay sady ny torabato. Taorin'izany moa dia nitifitra ireo zandary niaro ny toby ka olona roa no namoy ainy. 17 aprily 2020 sy 700 17 aprily 2020 sy 2000 feno 80 taona ny tafika napakapaka malagasy. Ny tafika napakapaka izay nampatsahivy ny ministry ny fiarovam-pirenena fa nandray anjara tamin'ireo hetsika lehibe famonjena ny vahoaka toy ny ranobe, ny kere ary ny ady amin'ny asandalo. Vola ravoavy sy Mamy Rasamily. Ny 17 aprily 2020 sy 700 no niforona ny eskadria voalohany sy nandrafitra ny tafika napakapaka 80 taona izay nanandanja tokoa teo amin'ny tantara ny tafika malagasy sy ny firenena
nisy ny fotoantsarotra nolalovana ity antokotafika ity noho ny tsy fananana fiaramanidina afaka miasa sainga ankehitriny dia efa rivo vaovao no iaina ny tafika anabakabaka malagasy. Izany dia noho ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay nanome fampitaovana sy nanao vaindohan-draharaha ny famerenana ny asa ny tafika anabakabaka. Ny tafika anabakabaka izay nampatsiahivy ny ministry ny filoham-pirenena fa nandray anjara tamin'ireo opération lehibe famonjenan'ny malagasy toy ny Ranombe, Kere ary ny ady amin'ny Asandahalo. Ankoatr'izay, mitohy ny fanazarantena tanterahan'ny tafika anabakabaka izay miainga ao Arivomamy mitohy hatrany amin'ny Banivato. Enimpolo taona tokoa zao ny foronany izay anamariana ny andro anio. Ny tafika anabakabaka moa dia amin'izao zava-misy ankehitriny zao dia ny loha hevitra niraisina tamin'ity fanamariana ity dia ny hoe tafika anabakabaka mamonjy aina. Inona tokoa moa le mamonjy aina? Voalohany tamin'ny herintaona nisy ireny tondradrano ireny dia nisy ny olona nivonjena avy any anaty rano, nisy ny entana hoentin'ny hélicoptère aterina eny amin'ny olona ampovoan-drano eny. Misy ihany koa zavatra niseho efa nanomboka tamin'ny herintaona ity Kere ity dia ny asan'ny tafika anabakabaka dia mamonjy ireo Kere amin'le manatitra fitaovana, manatitra fanafody, manatitra sakafo. Dia ankehitriny koa dia misy ihany koa ity Covid-19 ity dia manampy etsikiao ny tafika anabakabaka na fitaterana fanafody ary indrindrindrina koa mamonjy nireo marary izay tsy maintsy hoentina amin'ny alalan'ireo planina izay mamonjy toeram-pitsaboana izay amin'ny toerana saro-dalana. Ary farany indrindra moa manampy ireo tafika atanety na gendarmerie ny polisy amin'ireo fanarahan-dia amin'ny asan'ny dahalo na tsy famindrim-pahalemany amin'ny ankapobeny zany. Androany dia nitsidika ny tombony tafika anabakabaka tany Arivomamy ny lehibe ny tamazoriny tafika anabakabaka ny jeneraly Andriana Rajaona Mamy. Nanara-maso ny fandrosony asa amin'ny fanamboarana ilay toeram-panifanana ho an'ny tafika anabakabaka na ny Académie de l'Air any Arivomamy izy. Metoy ihany koa ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana ary tsy ela dia hipetraka ny détachement air ao Antsohihy sy ao Iosy entana namorana sy anafainganana ihany koa ny fomba fiasa amin'ny hetsika fampandriana fahalemana. Ampolin'ireo tantsaha nanaraka fiofanana ara-teknika mikasika ny fambolena volo tsaramaso tany Betolo Ambandrika distrika Ambatondrazaka. Nitolorana mari-pahaizan'izy ireo rehefa navitan'izay fiofanana izay. Tadibavao Daniel Janizia. Araka ny vinan'ny filohan'ny repoblika izay erana manatanteraka amin'ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arak'asa dia tontosan'ny alatsinainy 20 aprily teo ny fizarana mari-pakasitrahana ho an'ireo mpamboly tsaramaso eto Betolo Ambandrika rehefa navita ny fiofanana izy ireo. Misafolo izy reto no nisitraka izany. Fanatanterahana ny vinan'ny filoham-pirenena izay amin'ny alalan'ny ministera fampianarana teknika sy ny fampifanana arak'asa no manatanteraka azy le manofana olona ray tapitrisa ao anatin'ny 3 taona. Izany indrindra no antom-pisian'ny foibe-paritra fampianarana teknika eto. Misy ny fiaraha-miasa eo anivon'ny FDA sy ny CSA eto Alaotra Mangoro. Tetsenkilany dia ny fanindran-dalana tamin'izao fizarana mari-pakasitrana izao ihany koa ny fanolorana fitaovam-pambolena ho an'ny tantsamandroso eto Betolo izay novatsian'ny FDA vola. Natongavany an'ireo fitaovana ireo dia avy amin'ny fiaraha-miasa amin'ny FDA izay namatsy vola. Ny vola izay novatsiana zany dia mitentina 3,7 tapitrisa ariary. Zay zany nisy koa zany ao ny anjara brikiny mpahazo tombotsoa dia amin'ny totaly ny anjara brikinay zany izay nahazo tombotsoa 5,7 sy 2 tapitrisa ariary. Ny azo nanaovana ny tetika asa zany dia fambolena tsaramaso biolojika. Zany hoe izahay fikambanana reto zany dia mamboly tsaramaso tsy mampiasa simika fa mampiasa ny fomba nentin-drazana sy manao fanafody amin'ny zavatra hita maso azo ampiasaina aty amin'ny faritra misy atsika.
Anisan'ny nambaran'ireto tantsaha ireto ny fataraikan'ny fikarakarana ny antota-taratasy amin'ny mpiara-miombonantoka ka mangataka izy ireo ny mba hanafainganana izany rehefa misy ny fiara-miasa toy izao. Ivadika amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika manoloana ny resabe mahakasika ny mpanazatra Nicolas Dupuis dia nitondra fanazavana ny komity mpanatanteraka miisa 7 eo anivon'ny fédération malagasy ny taranja baolina kitra. Eto koa dia misarika an'izay vahoaka malagasy enina roapolo tapitrisa satria fantatray fa misy olom-bitsy ao anatin'ny fanomezana vaovao tsy marina amin'ireny Facebook sy ny sisy reny fa isika enina roapolo tapitrisa dia mino fa miaraka aminay mba hampahomby amin'ny barea de Madagasikara. Ary satria fantatsika amin'izao fotoana izao fa tokony irona ary tokony iray fotsika malagasy rehetra. Amin'izao fotoana izao dia ny comité exécutif dia efa tokony efa miroso amin'ilay ataontsika hoe fitadiavana ny match amical izay tokony ataontsika alohan'ny match amin'ny fampisanana ho an'ny coupe du monde. Izany zao no tokony hatrehantsika fa tsy ny ataontsika hoe fametrahana suspension na fametrahana zavatra hafa ho an'ny contrat ny coach Nicolas Dupuis. Ino fa zava-dehibe ho antsika izany fanomanana izany ary izahantsika foana ny manatsara ny hitantsika tokoa tamin'ny any farany teo izay hitantsika hoe tsy natafakarantsika tamin'ny kanina ary ny fédération dia mipetraka ray aman-dreny. Amin'ny ray aman-dreny izay dia tokony aloha hoezahana ny fampiatsoana ny coach satria misy ny tsy mety, misy ihany koa ny mety ary izay ray aman-dreny izay tokony vary ao anatin'ny contrat ny antony misy amin'ilay hoe alamiable. Tokony izany ampiatsoana coach dia hijerevana momba ny fitetezany zavatra natao sy ny tsy fitetezany zavatra nataony fa izay ny tokony hisotsika ihany koa mba hahafahatsika anaja izay hoe soto amina malagasy ilay aman-dreny sy ny zanaka atao hahafahatsika mampandroso ihany koa amin'ny football malagasy. Marina moa fa manaraka akaiky nyity toetra raha ity ny fédération iraisam-pirenena ny baolina kitra na ny FIFA ary efa manangasanga ny mety sazy ho antsika malagasy. Eo amin'izay lafiny fanatanjahantena izay hatrany raha tsy misy ny fiovana amin'ny ora farany dia anaingany olona ny maki vehivavy rugby 7 izay andeha nomatena any Tunisia mandritra ny 10 andro. Anisany lalao goavana izay miandra ny reto maki vehivavy ireto ao aorianan'izay fanomanantena ny Tunisia izay nisy adina ny tapakila andehanana any amin'ny lalao olympique. Norbert Rakotomalala. Anio alina no hiazo any Tunisia ny ekipa pirenena malagasy vehivavy eo amin'ny taranja baolina lavalava lalaovin'olona 7 raha tsy misy ny fiovana. 20 no mandrafitra ny délégation, mpilalao 4, mpanazatra sy mpanomana rabatana 2 ary mpitarika délégation 2. Lalao fanomanantena iarahana amin'ny Kenya sy Tunisia no andraisan'ny maki de Madagasikara anjara. Koatra ny fanazarantena dia isy ny tournoi indrometona andrefesana ny ekipa tsirairay. Hatreto nefa dia mbola barainga ny fiverenan'ny maki de Madagasikara tanindrazana izay tokony misy 5 Mei ho avy izao. Raha antsika mahita reto ngambany fa tena vonona tokoa zany ny ankizy zany maneo any Tunisia satria efa hitanareo tsara fa atao ny confinement tamin'ny herintaona no nanomboka nanao ty préparation an'ity repêchage na Jeux olympiques ty zany ny asety vehivavy ary nandeha teo daholo ny fanomanana rehetrarehetra zany na arabatana zany na ara-tsaina ny fanohana na ara-nofo koa moa zany satria raha mahita ny contexte amin'izao fotoana izao izay tsy maintsy tena ilaina ny
fanoanana eo amin'ny resaka sakafo sy resaka fanafody mba ampiverina ny performance physique an'ireo ankizy ireo zany. Dia amin'izao fotoana zao zany tonga eo amin'ny fotoana farany zany zay etrehana zany le PSA zany tsika, zay no antony anisany andehanana ny Tunisie io zany zay tafiditra anatin'ilay repesazy-na Jeux olympiques ihany zany io zavatra ho atao an'io, ary hoentina tena hoe eo zany tena ahitana hoe niveau antsika zany par rapport amin'ireo firenena zay eo amintsika zay ohatran'ny champion du monde kely zany amin'ny any Monaco amin'ny volana juin. Zay zany no tsara ho fantatsika tsara zany zay. Ny zava-misy nefa dia kina ihany mahafantatra fa eo amin'ny vol retour zany zao dia mbola misy zavatra kely mampisalasala satria ny Air France hatramin'izao zany dia tsy mahazo baiko hoe afaka miverina ny ankizy amin'ny 9 mai, kanefa na izany tsy zany dia efa natao ihany zany ny zavatra rehetrarehetra azony tokony natao hatrany amin'ny filoham-pirenena mba ahafahantsika miverina somatsara eto Madagasikara zany, satria tsy maintsy mandeha ny ankizitsika qualification io fa tsy hoe zavatra azo tsy andehanana, ary rahantsika mahafantatra tsara fa raha vao tsy mandeha koa amin'izao fotoana zao dia voasazy tsy ivona fa isan'ny lalao goavana miandry ny maki vehivavy aorian'izao fanomanantena izao ny fiadiana tapakila andehanana amin'ny lalao olympique, fifaninanana zay atao any Monaco Frantsa ny 20 ka hatramin'ny 1 Jona 2024. Ady izay koa no netiko indray nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao teto amin'ny fahitalavitra madeveta amin'ny ity alina ity. Makasitraka anareo izay nanaraka izany hatramin'ny farany, mametraka ny veloma mandra-pitafa indray tompoko lasy tompoko vavy.